Miaraba antsika rehetrarehetra izay manaraka ny pejy indray amin'ity androany ity. Raha izao ianao vao manaraka anahy eto amin'ity page ity na eto amin'ny YouTube dia manasa anao hisabone avy hatrany mba ahafahanao manaraka ireo vidéo izay mbola ho avy eto amin'ity pejy ity sy eto amin'ny YouTube. Raha tiantsika ho téléchargena ny zavatra zaraiko eto dia eto amin'ny YouTube no tsara kokoa i-téléchargenao azy mba tonga ny sary adio tsara any amintsika tsirairay avy any. Iresakantsika ireo karazana zavatra mila fantatra mba ahafahanao mianatra solo sy mianatra hira. Maninona moa natambatra le hoe solo sy ny mianatra hira satria zavatra tsy maintsy hiaraka foana ireo any orinany rehefa mianatra gitara ny olona anankiray. Rehefa mianatra mozika ny olona dia tsy mety fotsiny hoe mianatra corde na mianatra note fotsiny fa tsy maintsy miaraka ianarana izy anankiroa. Rehefa hianatra hira ianao ny zavatra ataonao voalohany aloha dia enoinao averimberinao an-tsofina ilay original. Zany hoe menanao zany le hira ohatra ny fantatra hoe hianatra hira ohatra hoe raha fahafahana hiran'ny maleo ianao ohatra dia enoinao matetika ilay hira aloha, tsy maika hianatra gitara tsy hoe vao mahay kely an'izy dia tonga dia avy hatrany dia fa tsy maika hanao an'izay aloha fa ndana aloha mihaino an'ilay hira, enoinao le hira mety averinao impolo, telopolo, injato, arivo tsy fantako fa rehefa tena hainao tsenjery structure an'ilay hira sy le hira tafiditra tsara ao anatinao izay vao manomboka raisinao le gitara fa tsy hoe sady alefa le hira no ianarana fa raha tianao ahomby kokoa zany kotra nataonao dia enoinao aloha le hira ampidirinao anatinao dia amin'izay fotoana izay rehefa misy hira mitovy amin'iny any orinany dia efa hitanao hoe izao zany ny voakan'le hira dia efa mandeha logika aminao izay hira mitovitovy amin'iny. Manarak'izay rehefa avy enoinao le hira dia ianaranao aloha ny couplet ohatra na ny intro ohatra na ny refrain ohatra, ianaranao tsikelikely izy dia ianaranao mitokana ny couplet, ianaranao mitokana ny refrain dia ianaranao mitokana ny intro dia rehefa hay tsirairay avy izy rehetrarehetra zay vao ianaranao atambatra arahanao tsara le structure original dia ohatr'izay mianatra anazy. Ndao aritsika hiditra avy hatrany amin'ilay hoe ahoana ny zavatra tsara ianarana rehefa hianatra solo inona ny base. Voalohany indrindra tsy maintsy mahay gamme ianao. Ny gamme dia ireny karazana note ohatra hoe zany hoe le note rehefa atambatambatra alahatra par ordre croissant na par ordre décroissant fa misy intervalle lajaina ao anatin'izy dia izay natao hoe gamme. Dia ireny gamme ireny aloha tsy maintsy ianaranao voalohany rehefa hianatra solo ohatra hoe sy ny namana misy position 10 isaky ny gamme anankiray dia farafahakeliny ianao mila mahay position anaky 5 dia farafahakeliny koa ianao mila mahay gamme anankiroa. Zay zany mila ianaranao zay dia rehefa hainao zay gamme anankiroa zay dia afaka manomboka amin'ny lalao hira ianao fa na anankiray dia efa mety fa mila averina matetika izy dia rehefa hay le gamme dia anaovanao échauffement ohatra hoe misy gamme anankiray zao ohatra hoe zay zao position ray fotsiny dia mila averimberinao matetika izay ataonao échauffement sy ohatr'izany manampy anao zay ahaizanao solo. Manarak'izay dia mila mampiasa médiator koa zany mila ianaranao mampiasa azy. Fahatelo dia mila mahay mitazona gitara. Raha ohatra ny solo zao le gitara misy karazany hitazomana anazy mety ahantonao eto na mety alatsaka ohatr'izao ty tanany ty fa arakaraka izay mampahazo ainanao fa ny tsara kokoa ohatr'izao dia amin'izay miantona le izy na alatsaka kely dia ohatr'izay. Mila mampiasa médiator tsika mahafahana midina miakatra dia mba tonga ny zavatra ataonao isy rapidité sy précision ary mba ho mafy kokoa ny coup an'le izy zany. Manarak'izay dia raha tia solo ianao dia tsy maintsy mianatra accord. Zay mahatonga anao rehefa mampianatra tsy afaka sarahako mihitsy hoe cours resaka solo fotsiny na cours resaka accord fotsiny satria mifanampy ireo. Raha nome ohatra antsika ahako raha hiteny ohatra hoe ny nazahoana ny do septième ohatra io zao do septième dia ozy hoe 1 2 3 4 5 6 7 8 zany hoe le gamme zany no angalantsika le numéro dia manisitsika 1 2 3 4 5 6 7 dia ny atao hoe do septième dia
do fa plus 7 bémol zany hoe ty le 7 de bémol an'iny de zay nazona ny do septième zany hoe mifanampy zany ny fahaizana gamma sy ny fahaizana sy ny fahaizana akôro zany hoe rehefa tsy mahay akôro ianao de tsy hay solo rehefa tsy mahay solo ianao de tsy hay akôro mifameno zany izy roa reo de ohatr'izay le izy farany asitsika bonus kely androany dia asitsika an'ity exercice ty ataontsika tsirairay avy 1 3 de aveo 1 4 de ohatr'izay ataonao mitovy tsara le temps le izy ta rehefa ikotrana anazy fa ny anambo zany juste hoe manazava fotsiny zay indray ny azoko nizaraina teto androany na raha misy amintsika lina te ahantra gitara de aza misalasala miditra amin'ny courant ligne mazava tsara ny lesinao ary natao antsika rehetrarehetra de mila lazainao rehefa antanin'ny courant ligne ianao de lazainao ny asanao sy ny toerana misy anao mba afantarana ny resaka réseau sy mba afantaranay koa hoe zakanao ve le courant ligne satria ny courant ligne dia court accéléré raha tsy afaka manao en ligne ianao noho ny resa-bola na noho ny resaka fotoana sy noho ny asa de afaka mividy vidéo tutoriel ao anatin'ny vidéo tutoriel misy hira misy exercice ary misy lesona zay azonao ianarana tsara mandritra ny herintaona de ohatr'izay le izy manasa antsika rehetrarehetra hipartager ity vidéo ity raha tianareo itoy any fizarana zay ataoko dia manasanao hipartager hatrany hatrany misaotra betsaka antsika rehetra veloma tompoka